Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 15 febroary 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 16 febroary 2023 amin'ny 6 ora maraina. Mila tohizana hatrany ny fahamailoana ho an'ireo mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahoana mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, avo ny onja, manodidina ny 1,4 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hisy tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'onjabe ny ranomasina, avo ny onja, manodidina ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tendrony atsimo. Miovaova ny maraina ny manakaiky ny morontsiraka. An'onjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana, somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Any Onjabe ny ranomasina, avo ny onja, hanodidina ny 1,8 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona mitsitokotoko, mety harahin'orana tandrifin-drahona amin'ny alina. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 1,2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hanoram-baratra ny alina na ny maraina. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina, avo ny onja ho latsaky ny 4,7 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, hisy tandrifin-drahona hiserana ny takariva. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa manomboka ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ranomasina, avo ny onja, ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, hanorana tandrifin-drahona mety arahin-kotroka. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ranomasina, avo ny onja, 4,6 metatra.